Ny tombo indray ny andro tsianarandreo ankizy mpianatra manoloana ny zava-misy indrindra eto amin'ny firenena. Andro maromaro mialohany tatim-panadinana. Manao ahoana ny fandaminana nataondreo ankizy, indrindra ireo ao anatin'ny kilasim-panadinana, ahafahana manenjika ny andro tsy nianarana? Andeha roarantsika indrindra ity fanadidiana ity. Herinandro vitsy mialohan'ny irosoana amin'ny fanadinam-panjakana, foana ny efitrano fianarana, indrindra ho andreo ao amin'ny kilasy famaranana na terminal tetsy amin'ny lise ray sendra nandalovanay. Tsy namaly ny antson'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny mba hiverenan'ny fampianarana reo mpanabe ary nanapa-kevitra ny nampiaton'ny fampianarana aloha. Na dia tsy mianatra aza ny mpianatra dia tsikaritra fa misy ihany andiana mpianatra avy amin'ny kilasy famaranana ny ankabeazany mivezivezy eny amin'ny sekoly. Ahoana tokoa ny nataon'izy ireo anenjehanareo andro maromaro tsy nianarana? Tsy mianatra izay fa misy mpampianatra flamampianatra manao rattrapage ohatrany hoe karazana tsy manalaka emploi du temps fa zay tenendry zareo ny andehanany. Tsy maintsy mila rattrapage, tsy mianatra weekend ohatra ny isan'andro araiky zato ohatra ny matiara de base any ohatra no ampiverenandry zareo anety. Maro sekolim-panjakana amin'izao fotoana izao ho nametraka fandaminana mba hahafahandreo mpianatra avy amin'ny kilasy mpanadinana manenjika ny ora very tsy nianarana ary hahafahana mamarina ara-potoana ny fandaharam-pianarana.